Sotra mandeha mankalaza manome voninahitra anao zahay Andriamanitra ilay zanaka falemasina noho ny fitiavanao sy ny famindramponao nanomezanao anay ty fotoana ity azahoanay manompo anao azahoanay manome voninahitra anao midera mankalaza anao azahoanay mandrainy koa ny teninao fiainanay ho fivelomanay sotra ray ho nanome anay ny jesosy zanako lay tokana ho mpamony sy mpanavitra anay hanafaka anay amin'ny asany maizina amin'ny fahafatesana amin'ny devoly eny amin'ny elo mandrakzay ka tonga anay ho mpandovo ny fiainana mandrakzay ao aminao kristy jesosy no ananay zany ka de misaotra jesosy nanolotra ny ainao satry nohonzany fitiavana feno famindrapo zany de mangataka anao fanay masinao ampitoetra zany fona velona zany ao anatinay hanamasina anay ahatonga anay hanompo anao andriamanitra ray zanaka fanay masina tsy amitahotra fa ny fifaliana amin'ny finoana ary amin'ny fanantenana velona anaran'i jesosy amen. Ny tenin'andriamanitra nyzarantsika amin'izao alahady manaraka ny noely zao a de ny lioka toko voalohany andinyny valo ambinipolo ka hatramin'ny andininy fa dimy amby fitopolo lioka toko voalohany andininy valo ambinipolo ka hatramin'ny andininy dimy amby fitopolo toy zao ny fipaky ny teny amin'ny anaran'i jesosy isaranany ny tompoandriamanitry ny saely fa nitsinjo ny olona izy ka nanao fanavotanao azy ary nanangana tandroko amonjenao antsika amin'ny taranak'i Davida mpanompony izy araka ny nampilazainy ny mpaminany masina hatramin'ny fahagola dia famonjenantsika amin'ny fahavalontsika sy amin'ny tananyizay rehetra mankahala antsika manefa famindram-po amin'ny razantsika izy sady mahatsiaro ny fanekeny masina dia ny fianianana izay nianany tamin'ny Abrahama razantsika anao zay azaontsika anompo azy tsy amitavitra satria afaka amin'ny fahavalontsika isika amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana eo anatrehany amin'ny andro rehetra iainantsika ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana amen. Ny fiangonana malala ho aminao rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra raintsika sy jesosy kristy tompo amen. Ny andininy fahafito ambenimpolo amin'nyity lioka toko voalohany ity de lazainy lioka fa zakaria dia feno ny fanahy masina ka naminany izao perikopa anjarasika zao zakaria feno ny fanahy masina ka naminany ny amin'ny mesia ny amin'ny mpamonjy ny amin'ny mpanavitra ary io ry avana no fanavana ny olona babo ny fanahy feno ny fanahy de ny manoro an' jesosy ny mitory an' jesosy ny mino an' jesosy ary ny mizara an' jesosy satria manana izany ao anatiny izy manjaka ao anatiny manapaka ao anatiny avy nankalaza ny krismasy sika ry avana zay nangatahntsika tamin'andriamanitra mihitsy ny any ampahan'ilay jesosy tsy izy teraka intsony fa ilay jesosy nitsangana tamin'ny maty manjaka ao anaty ny fanahy masina manjaka ao anaty ka raha ao anaty zany fanahy masina zany dia manambara ny famonjena vitan' jesosy ny atsarany jesosy ny mampamonjy azy ny mamesy azy io no antom-pahaveloman'ny olona zay manana any jesosy ianao koa ry havana nandray ny fanahy masina tokoa ianao vita batisa ianao ny fanontanina mipetraka de ny hoe feno ny fanahy ve sa fanahy hafa no manjaka ao anaty tena manambara sy manoro an' jesosy tahaka nataonjanao mpanatipitisa zay nankarahazay sika tamin'ny krismasy
amin'izao nataoko voalohany andiny fahasivy amby roapolo, indro ny zanako amin'andriamanitra zay manaritra ny fahotany zao tontolo zao. Eto kosa dia Zakaria rainy Jano mpanabatisa no mamananiny amin'i Jesosy satria misokafa ny fanan'andriamanitra ny fony, misokafa ny fanan'andriamanitra ny vavany, ka na manambara ny teniny fiainana dia ny amin'i Kristy Jesosy zany. Ny fomba ilazany Zakaria azy amin'ity teksta ity nampilazany fanahy masina azy raha ny marina indrindra dia mpamonjy, mpanavitra, tango mpamonjena ary mpanafaka ity Jesosy ity. Mpamonjy, mpanavitra, tango mpamonjena ary mpanafaka ity Jesosy ity. Ny andininy fa enina amin'ny fitopolo dia anondroany mazava kokoa fa lay zaza ho teraka de lay mesia ho teraka ity lazainy ity. Zao ny voalaza ny andiny ny fahenina amy fitopolo amity liokanjaratsika ity: ary ianao ry zaza dia atao hoe mpaminaniny avo indrindra, fa ilalao eo anatrehan'ny tompo ianao hamboatra ny lalany. Voatondro mazava fa ity zaza ity de mesia ary Jaona mpanao batisa ialoha lalanazy hamboatra ny fony olona, handray ny mesia amy fidebahana, amy famelan-keloka ary amy teny zay notoriny Jaona mpanao batisa. Raha vomboatra tahaka zany ny fony olona vonandray ilay mesia dia miditra tokoa ny antrano ao anatin'ny tokantrano, ao anatin'ny fo ilay mesia. Ianao kory havana, ianao kory havana, ny tenin'andriamanitra nome aloha lalana anao, manadio ny fo, mampiorona finona velona, mahatonga ny fo hotorotoroka hahay andray ilay nitsangana tamin'ny maty Kristy, ilay tena mesia mpamonjy sy mpanavitra. Raha mety ianao de zao sokafo ny fonao, ny foko ny mpamonjy atolotro anao malotoka diovy mba ho fonenanao. Raha voadio ny rano Kristy ny fo de izy no manjaka ao tokoa, ary io ilay zaza zay nateraka ateraka mba ho faty, ateraka mba hisangana amy maty, ateraka mba ho mpamonjy, ateraka mba mpamela eloka, ateraka mba hanome fiainana manakizay. Izay rehetra mino azy ny fanomboan'ny fezateniny Zakaria ve nanomboka ny fisaorana an'andriamanitra izy amin'ny andiny fahavalo ambinimpolo amizao perikopasika, isaorana ny andriamanitra nitsinjony olona izy, nanao fanavotana ho azy izy, io no antony isaorany Zakaria eto. Inao ve nomena an' Jesosy tamin'izao noely zao nahay ny saotra sy nankasitraka an'andriamanitra tokoa ve? Ve misaotra andriamanitra nomenao ny sara indrindra de Kristy Jesosy, nomenao ny sarobidy indrindra tao aminao a, ka de misaotra mankalaza manome voninahitra anao. Tsy mizanona amy vavany efa zany, fa ny fisaorana indrindra tenaandriamanitra ataonao de ny fanoloranao ny ambinao sisa hanjakany sy hafangaronao miota hitasika amin'ny andeniny farany amizao anjarasika zao, fanompan'andriamanitra amy fahamasinana sy amy fahamarinana zany notadiavany tompontsika amin'ny andro rehetra iainasika sisa. Io ny fisaorana tenaandriamanitra indrindra ny tenako rehetra atolotro anao, anao tsy misy fetra, anao rehatra zao, io no fanekena masina, io no vady masina tian'ny tompo ho fisaorana azy indrindra, fonao atolotra ho azy, io no fisaorana tiany indrindra. Ianao anompo azy amin'ny aronao rehetra, io no fisaorana tianao indrindra. Mahay misaotra ny olona nomena fanomezana tsara indrindra, minao fa isaotra ny tompo anao hanolotra ny fonao sy ny aronao manontolo ho azy. Andiny ny fahavalo amin'ny enimpolo ihany dia ny antony isaorany Zakaria de ny tsinjo ny olony. Tam'izany moa ny Israely no lazainy Zakaria tam'izany, kanefa nisy zaozao tontolo zao sia olony avokoa ny zao tontolo zao fa nania niala tamino ny fahotana, ka nidikany hoe mitsinjo de tsy manadino anao andriamanitra, mahasiaro andriamanitra, mahita sy manara-maso akaiky ny fiainanao izy,
tena tia somamindra fo izy io lay hoe misinjo ny olony andriamanitra ka nanome azy an' jesosy io lay tena fitiavana fa toy zao ny tiavan'andriamanitra izao tolo nomeny ny zananylay tokana de io de ny fahatanterahan'zao natoko fahatelina de ny fahina ambin'ny folo io fahatanterahany jeremia raiky amy telopolo telo koa io fitiavana io ao amy kristy jesosy io fitiavana mandrakzay mitiavako anao io fitiavana mandrakzay io ao amy kristy jesosy io ka dia misaotra anao izany zakaria satria notiavina anady ampanota sy miandrika azy ianao koa riavana saro famitsinjo anao ny tompo sy manadino anao jesosy manaramaso sy mahita anao akaiky izy mamindra fo aminao ary ti anao izy nanolotra ny aino anao izy ka mahaiza misaotra mahaiza misaotra ny mangataka haisika io spesialité sika mangataka io indrindra raha tonga ny sarotra vonjeo ao jesosy fa ny misaotra fizateny ndray mbava de mijanona eo fa isaotra an' jehovah lalandava aho hoy ny soratra masina hoe o ambavako manakariva ny fiderana azy io hideran' jehovah aho raha mbola velona aina koa io no fisaorana tokony hovoaka ny fosy ny vavany mpanompon'andriamanitra teny kristianina za ny andinin'ny fahenin'ny valo ambenimpolo io ihany nanao fanavotana io ny misionan' jesosy ny vonaniny zakaria eto ny fanavotana io dia raste na rançon nylazanne version française io dikany io kany midikany de ny hoe nividy ny mpalota tamy rano io lay fanavotana novidiny tamy rano version lusego no milaza izany riavana ny antonatingavan' jesosy ho nofo de mba ho azo alasaka ny rany hanavotana ny sika mpalota hanasany elo sika hanasotrana ny aretina sy ny olana rehetra ny fiainatsika sy volamenana vola fosiny mividiananareo ny apôstôly fa ny rasosy sarobidiny kristy jesosy ka novidiny tamy rano ianao sarobidy aminy ianao ino nanaovalinao zany fitiavan-tsarobidiny ividianany kristy anao tamin'ny ainy manontolo ritra tamin'ny fividianana anao sy ny fitiavana antsika rehetra ingane anao manao tahaka aniratsika hoe inona reny no atakaliko an' jesosy zay mpisoloko ny zavatra zay mora simba va tsy misy atakaliko an' jesosy tsy misy mahasaraka amy fitiavan'andriamanitra amy kristy jesosy hoy ny apôstôly paoly zany ny no ivoaka ny fonao sy ny vavantsika rehetra amty andro anyo ity nandiny ny fahasivy ambenimpolo nanangana tandro mpamonjena corne de salut na puissant sauveur zany no andikanny mpandinika izany tandro mpamonjena zany zany de hitatsika ao amin'ny salamo roa amby telopolo andinin'ny fahafito ambin'ny folo ezekely toko fahasivy amroapolo andiny faraiky amroapolo de anambarana fa isimoka izany tandro ka ao amy taranaky davidy zany ka noho zany de ny fahatanterahan'ny testamenta taloha no lazainy sy vinaniny zakaria eto ka ny faminanenana amy jesosy rehetra ao amy testamenta taloha tanteraka amty atao hoe tandro mpamonjena ity ny mpanjaka voalohany toko voalohany andiny fadiampolo de nahitana ny asanyity tandro mpamonjena ao amin'ny alitara io misy tandroko io tandro mpamonjena io de nytandroko ny alitara ka raha misy olona mahafaty olona tsinahy ka tonga ny mpamaraha tokony hamono an'zany olona nahafaty olonzany raha mitazona na miazona izany tandro mpamonjena izany izy dia tsy azo vonoina tandeniny jesosy io tany mpamonjena io riavana ka ny mpanoty zay tokony ho maty ny fahotany rehefa mino an' jesosy izy miazona an' jesosy izy matoky an' jesosy izy dia tsy ho faty fa ilay jesosy mesia de zao nanolotra ny ainy izy mba hananany miondry fiainana be deaibe ananany mpanota tahakahy fiainana be deaibe ka raha lazaina hoe ny tany mpamonjena ny olona mpanota tokony ho faty mino ny fahotany
telo favelona manakizay noho kristy lay tandro mpamonjaina. Ny andininy faharaky amy fitopolo de mbola androana koa hoe tsy jesosy ity de mitondra famonjena, famonjena antsika amy fahavalotsika sy mitanany zay rehetra makala antsika. Ny andininy faharaky amy fitopolo raha voresahina ny famonjena ry havana de io no antodian' jesosy tety ambony tany, io faty tominy azy fizarena hamonjy ny mpanota amy fiainana amitsika mpanota, ka hamonjy antsika amy fahavalotsika. Ny jiosy fahizay de nieritreritra ony jentilisa zay niadiany isan'andro nanomboka ny ala tany egipta ka mandrapiditry ny tany kanana tonga tao amin'ny tany kanana, zany no everin'ny fahavalo. Ny romana zay ny anjanak'azy, zany no everin'ny fahavalo. Fa ho antsika kristianina kosa de tsy manam-pahavalo olona isika fa ny devolinao fahavalotsika. Ka jesosy zay namonjy antsika de zao nitondra famonjena ho antsika, nanafaka antsika amy fahavalo. Ina daholo reo fahavalo amy kristianina reo, ny devolo isika teo zay mikendry amono antsika, ampisaraka antsika jesosy, ny filany nofo ny filany ota mikendry sy misitona antsika hanota ny alalan'ny fahafinaretana zao fiainana zao, izao tontolo zao zay misy ny rehaka maro samihafa, misitona ny mino zany iala amy jesosy ka lasa fahavalotsika. Ny fahafatesana zay misitona antsika ho faty any amin'ny helo zany fahafatesana zany, ny fahafenoana fahavalo zany, ny fahafatesana fahavalo farany noresena. Ka rehefa nitsangana tamy maty kristy dia nahazo ny fanesena, ny fahafatesanao ho ny tompo, aiza ny herinao, ny fahafatesanao aiza ny fanononanao, ny fahafatesana noresena. Kalivo resy avokoa ny fahavalo ary ny mino mino any kristy manoatra noho ny mpandresy izy, satria manana an jesosy lay mpandresy ka de mandresy ny fahavalo rehetra eny hatramin'ny elo ka mpandova fiainana manrakzay. Ianao ry havana, izany fandresena izany koa no atolotry ny tompo aminao, mandresy ny fahavalo, aza matahotra ny fahavalo ianao, efa resiny jesosy io ka na inona na inona everinao fahavalo, masiaka na siresinao de zao manana kapiteny ianao, jesosy no kapitenytsika. Ianao eo aoriana, jesosy eo aloha, ka ny fahavalo zay miatrika anao na ti andevona anao de ilay jesosy kapitenytsika no mandevona azy, efa resiny tamin'nytsanganany tamin'ny maty zany. Manafaka antsika amy fahavalo ve? Zany no ambarany andiny fefatra amy fitopolo. Zany dia nambarany jesosy mazava amy jaona toko fahavalo ny andiny fahenina amy telopolo, raha ny zanaka no afaka anareo de ho afaka tokoa anareo, raha jesosy ny manafaka anao de ho afaka anao. Ravana, mety misy zavatra mamatotra anao tsiresinao, mety fitondratena maloto ve? Mety fahazaran-drasy ve? Mety ady amina ny zavatra maro samihafa ve? Aretina ve ny mety mamatotra anao? Olana ve? Tsy fisiana ve? Inona no zavatra mamatotra anao? Jesosy milaza fa izy no anafaka anao de tena afaka tokoa ianao, afaka tanteraka ianao na amy devoly na amy fahotana na amin'ny asan'izao tontolo zao na amy fahafatesa na amin'ny elo enina amin'ny olana amy fiainanao aza amy fiainanao andavanandro, raha miaraka amy jesosy ianao de izy no amaha olana anao. Kanefa ny zavatra sarobidy sy voalohany amitsika de ny alasika amy fahafatesana, ifilasika amy fiainanao amy jesosy, io afahatsika sy ho fatorany sy andevoziny devolo sy ny otary fahafatesana fa tena olonafaka, satria ny zanaka de kristy jesosy no nanafaka antsika. Lazainy zakaria ety koa fa ity jesosy mesia ity de fahatanterahany fanekena sy ny famorampon'andriamanitra zay nampanentenainy nanomboka tamin'ny abrahama davida ary tanteraka ao amy jesosy, fanekena sy famorampo na famorampo sy fanekena tsy azo sarahana amy jesosy, ao amy jesosy no ivony sy fahatanterahany zany fanekena zany. Zao no volazany andiny faharoa amy fitopolo, manefa famorampo amy razasika izy sady masiaro ny fanekeny masina. Natambatra Isaia izany teny anakoa fanekena sy famorampo zany amy Isaia toko fefatra amy dimampolo ny andiny fahafolo, izao nolazany azy: tsy mba hiala aminao ny famorampoko ary tsy hitsoaka ny fanekeny fihavanako hoy Jehovah mpamindra fo aminao.
tsy miala aminao ny fitiavany, tsy miala aminao ny famirampon'ny kristiana malala, na iza iovaova, na iza iesikesika ivadibadika, fa Jesosy amin'ny fitiavana ianao. Jesosy amin'ny fanekeny nandasaka ny rano zay nylazany hoe itsika poka ity ny fanekena vaovao amin'ny rako zay lasaka ao anareo famelankelo. Tsy miova am'izany, tsy mivadika am'izany izy, na de iesika sy findraza mitenimboatra sy ny avoana mafitsy orony zany mandrapatapitry ny andro ny tany. Fitiavana manahoana re zany e? Inona re no antony nahatonga an' Jesosy de tena itiantsika mpanotatahaka zany e? Io no hevitry ny fanekena riavana. Ao amin'ny fanekenaandriamanitra de mamatotra ny tenany ho tsia sy amindra fo amin'ny mpanota, ary ao amin'i Jesosy zany mamatotra ny tenany ho tsia sy amindra fo amin'ny mpanota, na de miala sy mivadibadika amin'ny azan'ny mpanota, ka tsy miova izy. Zaho andriamaniny ary izy oloko fitiavana mandrakizay no itiavako anao. Izy zany fanekenany zany de tsy azo sarahana fitiavana zany, ary tanteraka amin'i Jesosy ary fitiavana mandrakizay hoy Jeremia teo. Riavana tao amin'ny batisa masiny sika de tafiditra ao vahoaka ny fanekena, tao amin'ny fanasany tompo sika ny sotro ny rano ny fanekena, de ny rano Kristy zay nalasany. Olona voavela heloka ianao riavana, olona manana an'i Jesosy ao anaty ianao, satria niarany tsangana tamin'i Kristy tamin'ny batisa sika. Apôstoly Paoly ao amin'ny Romanina toko fa enina ka noho izany de manana an'i Jesosy ao anaty sady olona voavela heloka ianao. Ary io riavana ny fikendren'ny fanekena vaovao dia ilay Jesosy maty sy ny sangana maty raisinao ny fanasan'ny tompo ho fiainanao zany, ka vahoaka ny fanekena ianao ary mpandova ny fiainana manakizay. Sarobidiny loatra zany. Lioka toko faharoa amby roapolo andinin'ny faharoapolo no amitianan'i Jesosy zany hoe itika poka ity ny fanekena vaovao amin'ny rako zay hidina ho anareo amin'ny filazantsara hafa dia zay alasaka ho anareo famelan-keloka. Ho izao nylazany epistilin'ny Hebreo zany, ary noho izany de mpanalalana amin'izay fanekena vaovao izy Jesosy zany, rehefa niaritra ny fahafatesana ho fanavotana amin'ny fahotana natao tamin'ny fanekena voalohany mba hahazoan'izay voanso ny teny fikasana, dia ny lova mandrakizay ao anatiny zany fanekeny zany no misy ny famelan-keloka, no misy ny fanavotana, ary misy ny lova mandrakizay ho an'ny vahoaka ny fanekena araka ny hevina amin'ny testamenta vaovao. Ny fanekena tamin'ny Abrahama, Isaka, Jakoba, eny tamin'ny fanekena Davidika, de tanteraka ao amin'i Jesosy zany, ka isika kehitriny no migoka ny fahasarany zany fanekeny zany, migoka sy miaina izany fahasarany lanitra ao anatin'ny fanekeny zany, satria andriamanitra mamatotra ny tenany hitian'ny mpanota, manolotra ny ain'i Jesosy eo amin'ny azo fijaliana zay fahatanterahany zany fanekena vaovao zany hitian'ny mpanota. Tsy niterena fa fitiavana sy famorapo, na de mpanota tsy mendrika aza, tsy mendrika ny isaorana azy ve zany riavana, tsy mendrika ny andoaliana eo anany tongono ve zany riavana. Tsara izy ary mpanao tsara koa. Inona ny fikendren'ny tompo ary rehefa nahazo zany fanavotana sy famonjeny zany ianao? Ny andinin'ny fefatra amin'ny fitopolo, hanao zay azo isika hanompo azy sy amitahotra. Teo amin'ny fanankena taloha riavana de tsy afaka miditra amin'ny masina indrindra amin'ny masinany mpanota fa maty, ka de matahotra ny hiditra ao amin'ny alitara masin'andriamanitra. Tsiatra ny efitra lamba mampisaraka ny masina sy masina indrindra tamin'ny nahafatesan'i Jesosy, afaka miaona amin'andriamanitra velona, de Kristy ilay tsarany maty ny mpanota hetra, ka de tsy manatahotra isika manompo amin'ny mpitiavana, manompo amin'ny mpanetretena, manompo amin'ny finoana, manompo amin'ny fibebahana, ka tsy amitahotra fa tahotra fanajana sy fanomezam-boninahitra nananasika, fa sy nitahotra mofaty, satria efa nafana tamin'ny fahafatesansika, efa nafindra sy nomena fiainana, ka dia irahina hanompo azy, irahina hanompo azy. Ahoana ny fomba hanompona azy? Andinin'ny fahadimy amby fitopolo, amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Ny hoe masina riavana de voatokana ao amin'andriamanitra, sy mifangaro amin'ny fahotana, noho izany de irahina isika hanompo azy amin'ny fahamasinana sy ny fifadianany ota, fa sy tahaka ny teolôjia liberala zay mampianatra fa rehefa mino an'i Jesosy ianao tsy maninona na de milalao fahotana sanatre zany. Tsy tiako Jehovah ny fanompom-pivavahana haroaroam-paratsiana,
tsy mahafaka mifangaro ny fahafatesana sy ny fiainana ry havana, tsy afaka mifangaro ny masina sy ny sy masina, fa raha jesosy no anatinao, ny fanahy masina no anatinao, ny teniny no anatinao, dia masina ka anompo azy amin'ny fahamasinana. Ny fahamarinana ve dia mifanohitra amin'tsy fahamarinana rehetra, mandeha amin'ny fahamarinana amin'ny zavatra atao rehetra. Ny fahamarinana ve ny olona manana finoana, velona amin'ny finoana no lazainy apôstoly Paoly amin'ny Romana toko voalohany nandiny fa7:4, io no marina, io no velona, ary mitafo ny fahamarinan'i Kristy ny olona manompo azy, ka Kristy no lamba hitafiany. Hitafio Jesosy ny apôstoly Paoly, ary zany Jesosy zany no hita amin'ny fiainatsika amin'ny fanompoana, fa tsy hafa nytoriana nefa hafa ny fiainana. Voatokana ao an'Andriamanitra ny hoe manompo ny fahamasinana. Raha zany nambara ry havana, voatokana ao an'Andriamanitra ianao amin'ny andro rehetra iainanao. Tsy hitany hoe Zakaria tsara fa amin'ny andro rehetra iainantsika no anompo anazy. Andinyny 5:7, ny andro rehetra iainantsika no anomposika azy amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Dikan'izay voatokana anompo an'Andriamanitra ianao ry havana amin'ny andro rehetra iainanao. Manaiky izany ve zao inao? Nidikany hoe voatokana an'Andriamanitra dia ho fananany, ho mpanompony amin'ny andro rehetra iainanao. Manaiky izany ve anao? Efa nankisika tamin'ny batisa ne zany eny tompoko, efa nankisika tamin'ny fanasany tompo ane zany tamin'ny confirmation eny tompoko, efa nankisika tamin'ny mpiana sy tamin'ny pastora rahalahy namana zany eny tompoko. Fa eto dia mafisony Zakaria na amafisiny fanan'Andriamanitra na mpitondrainany Zakaria hoe ianao, ianao miaino ry havana, voatokana anompo an'Andriamanitra ianao amin'ny andro rehetra iainanao, ho fananany ianao sy ny ankonanao amin'ny andro rehetra iainanao, ho masina ao an'Andriamanitra ianao amin'ny andro rehetra iainanao, ho marina eo anatrehan'Andriamanitra ny fiainanao sy ny fijoronao amin'ny andro rehetra iainanao. Eny, hanompo azy tsy amitahotra ianao amin'ny andro rehetra iainanao. Eo amin'ny 5:1 amin'ny anjarantsika ry havana dia omeny lova manankizay zay rehetra manompo azy amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Ianao zany zay ny mpanompo indray ny fidiny ho azy manankizay ianao, homeny lova zay tsy mety loa ka ho mpanompo mahatoketra amin'ny fahafatesana, ahazo ny sary voninahitra fiainana. Voninahitra ny ao an'Andriamanitra ray zanaka fanimasina rehefazatra amin'ny taloha indrindra, koa manankizay vavaka sika saotra mitera mankalaza manome voninahitra anao zahary Jesosy, sara anao famindramponao mahatra manankizay, saotra anao niteninao zay ilazanao aminay fa tsy ianao, namindra fo ianao, mamela eloka ianao, manamasina ianao, manamarina ianao, mampandresy anay amin'ny fahavalo rehetra sy ny adinay rehetra ianao, ary manome sarim-boninahitra lova sy mety loha manankizay ho an'ny mpanota ho avela eloka sy mino anao. Meo anay zany Jesosy amin'ny andro rehetra eranay, saotra Jesosy, amen. Raiso ny fitahiana ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika sy ny fitiavan'Andriamanitra raha iara firaisany sy ny fomboana fanahy masina hatramin'izao koa mandrakizay, amen.